Tany mamokatra nefa mipetraka olana ho an'ny faritra analanjorofo ny faharatsian'ny lalana. Entiny indrindra amahana izay dia tomboka ny asa fanamboarana ny lalam-pirenena fahadimy sy ireo lalan-dratsy izay mampifandray amin'ny faritra analanjorofo sy ny faritra hafa. Fanadidiana. Nanomboka ny alakamisy 5/20 lasa teo ny fanamboarana ny lalam-pirenena fahadimy. Ka ny fanamboarana ny tetezana ao amin'ny kommunina ambanivohitra manopana Soneran'ny Vonga no nitanterahany ministeran'ny asa vaventy voalohany. Lalana vaovao no ambarana ary atao tara avokoa amin'ny lalam-pirenena mampifandray an'ny Soneran'ny Vonga sy manana ravaratra araka nambara minisitry ny asa vaventy. Vola hatrany amin'ny 100 tapitrisa dolara no heverina mitana tanteraka ny lalam-pirenena fahadimy mampifandray ny distrikan'ny Soneran'ny Vonga sy manana ravaratra ary mirefy 100 kilometatra. Ka ny 70 tapitrisa dolara dia avy amin'ny mpamatsy vola iraisam-pirenena. Atreto dia mbola ny ampam-bola 70 tapitrisa dolara avy amin'ny tahirim-bola kohesianina no azon'ny fitondrana malagasy saingy natomboka ny fanamboarana hoy minisitry ny asa vaventy entina mahana ny olamponina. Madagasikara moa dia tsy ary nisy goudron mihitsy sy lalana tia fa izy kosa zany taloha mba azony andehanana ihany. Fa ankehitriny zany dia jerevantsika zany fa ty zao a raha vao miakatra ny rano dia tsisy afaka mandalo tsony fa ato zany tômôbila mandalo ato a dia zay zany mba vonjy maika. Dia ty moa zany efa nahazo financement ty lalana tia RN5 zany tia miala voasoinarany Vongo ka hatramin'ny Mananara nahazo financement. Kanefany a le financement azo zany a mbola vo 17 million de dollars fotsiny zao ny entina atao amin'ny antenimera pirenena dia mbola misy ambiny mbola hoentina amin'ity taony ity a fa ataoko hoe mbola tsy ampy. Dia manolona an'izay zavatra izay tsy maintsy maka andraikitra izay a voalohany indrindra aloha dia manambara hoe zao a mijaly ny vahoaka resaka fianarana hitanareo zareo mitaky an'izany a resaka fampidiram-bola resaka fahasalamana resaka famokarana olana daholo zany aty nefa be dia be le mponina aty. Dia mila aseho an'ilay bailleur hoe angakainga antsika amin'ilay famomezam-bola ny ohatra toaka amin'ny tenda zao natoroko amintsika rehetra dia efa hanomboka zao ny lala ny tetezana betsiboka kanefany a tokony amin'ny taona ho avy manomboka fa mba nanambara zay tamin'ny mpamatsy vola banque mondiale mamatsy vola azy hoe mba atao vaingana fa nareo milaza hoe projet d'urgence la izany a nefa ny elabe dia efa manomboka zany izy zao amin'ny oktobra zao tsara fandany transporteur zany dia ny tetezana kamoro indray amin'ny volana janvier. Fa eto zany a zavatra ataontsika dia misy vonjy mainka zany mitondra mba nanangataka zay mba misy engin zany tonga dia efa mizatra manomboka zany atya fa tsika tsy miandry la famatsim-bola fotsiny fa tonga dia mba fa misy asa manomboka. Velom-bolo mponina amin'ny kommunina manompona amin'ny fisiny ny fanamboaran-dalana. Ohatra manko magnano karaha lay ny volagnin'ny papa take ohatra zegny misy olo marary tsy vita aketo andeha l'hôpitaly ndraindraiky misy tômôbily ndraindraiky tsisy koa. Na misy tômôbily zegny tak le ratsian'ny lalagna ndraindraiky mpanigny an-dalagna le lalagna na olo tsy tokony foaty maty. Le lalagna boko le problème aminay aketo le araka teniny madame to satria fa le vokatra anay to tsy tafaboaka amin'ny faratsian-dalagna. Ary misy koa zegny le kasika fianara mahatareky zaza koa zegny mahakamozazy mandeha. Zay ve tena soniragna mianatra lalam-by ratsy ndre tômôbily izy avy agny dia azaka toa atao izy mitoha dia alaka vatsy any amin'ny ray aman-dreny tsy tratra boka. Ary karaha zao avy le tsiry ile tsiky io tsisy vidiny izy aminay to rera toko aboaka amin'ny ratsian-dalagna avy atao mitritraka ny tômôbily tsy tonga tompoko le mandeha mividy le tsy amikatrikatrokon-dalam-by aky fontrako potiky. Ke raha soniragna fotsiny miherigny vidy le tsy io ninay atao very foa farany boka atao araikiraiky antony kely noho n'izao faratsian-dalagna amin'ny tapiny aminay avara. Mandra-pahavitany tetezana nefa dia mbola mijanona ny baka ihany aloha ny ampitany. Raha ho any amin'ny kommunina manompana dia voatery tsy maintsy miampita baka intelo misy anefa ny olana amin'ny fitantana sy fampiasana amin'ny baka. Fampiasanay baka keto izay raha tianareo fantatra le tegna izy tsisy motera zegny zegny le tegna mampijaly zare aketo. Amin'ny fotoana io tegna sarotra fomba fampiasagna ananjy. Tegna fotoagna sarotra fampiasagna ananjy miarahantsika mahita lasteta amin'la izy take le fotoagna misy tegna mandrivotra karahan'igny zao izy tegna mampijaly. Aia fa ino le mahatonga anazy mampijaly? Le mahatonga anazy mampijaly avy amin'la izy tsisy motera zegny aloha le tegna fantako.
Ny ministry ny asa vaventy izay milaza fa hijery vahaolana mikasika amin'ny fampiasana ny baka.